Jesus, cierto. Min feno fa etuntum. Andava tsika iaraka ivavaka, isotra azy, mba ho tahina ity fotoana ity a, fotoana feno fahasoavana, fotoana feno fitahina, fotoana feno fahombiazana, iaraka ivavaka avy atrantsika tompoko. Misaotra raiky noho ny fitahinao sy ny fahasoavanao, misaotra ny amin'ity fotoana androany ity izay ampanay manompo anao, mideranao mankalaza anao izahay, manome voninahitra anao. Fa enao kosa na tsotra ny tananao hitay ity fotoana androany ity, hitay an'izao fiangonana izao, hitoranay ho amin'ny fahombiazana sy ny fanambinana. Ianao no hiasa mahery eto Andriamanitro, ianao ny aneho ny voninahitrao eto. Misaotra raiky fa ny herinao mahagaga no mirotsaka eto, ny herinao mahagaga no miasa eto. Sy raharay avy atsapa fitahiny, atsapa fahasoavana. Haleluya, misaotra raiky, misaotra tompo, amin'ny anaran'i Jesosy. Haleluya, amen. Anao ira anankitelo mifanesy isika ho fisaorantsika an'Andriamanitra miloha ny idirantsika mifandarana manaraka izany. Haleluya, miarabantsika rehetra mpifaliana amin'ny anaran'i Jesosy ety aloha ety. Miarabantsika ihany koa mpanaraka ny fandara, mpanaraka ny fivorim-bavaka, ary miarabanao ihany koa anao izay tonga eto, izay tonga teto, dia miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy izahay. Dia isika tia tanana mafy an'Andriamanitra, ary raha misy tia tanana mafimafy no izany any aminao a, ho fankasitrahanao azaha dia mitiava tanana mafy hatrany anao, ary manasa anao amin'ny anaran'i Jesosy a, hitsangana ny toerana misy anao sady amin'izao fotoana izao. Haleluya, haleluya. Araka ny teny mpanompon'Andriamanitra teo hoe raha tenao anatona fa eto Andriamanitra dia tena manompo azy amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, fa hikasika anao manokana izy androany raha tena araka izany ny atongavanao eto sy fanao ihany koa izay manatrika any an-tokantrano amin'izao fotoana izao. Atsika dia atao ankalaza sady izy. Haleloya, haleloya, haleloya. Akompino masonofinao dia saintsainy sady hoe nanahoana ny famindrapon'Andriamanitra. Naharitra taminao ny fitiavana ary tsy mba nentina ny ritra izany fa napaharetany taminao mandrakizay mandrakizay. Ndaontsika kasitraka an'izany sady amin'izao fotoana izao, ndaontsika kasitraka an'izany sady amin'izao fotoana izao, kasitraka ny soa rehetra nataony asy anao, andaontsika kasitraka amin'ny fontsika rehetra any amin'ity andro anty. Aleloya, saotra fanamasinao, saotra Jesosy eo. Aleloya, makasitraka tompo, makasitraka tompo. Inona no avariko anao Jehovah hono ny soa rehetra nataonao tamiko. Sitraka tompo, makasitraka fanamasina. Aleloya, aleloya, saotra tompo, saotra fanamasina. Aleloya, inona no avariko anao, inona no avariko anao Jehovah. Sure chana tanta bikyu, ina no vaku anau tsumi, ina no avari kyu, anau seoba. Sure chana tanta bikyu, no tsuke yana kinaza we, rai suana tumpo, rai suana tumpo. Hallelujah.
keo ambuni ni seza viaja. Rifanaiku, arzai rejatuna,
sahara ani Jehova rifanaiku ai sere chatwana tiku Andriamanitra ihany avelao ipolotra eo amin'ny vavanao ny fisaorana an'Andriamanitra no soretra nataony teo amin'ny fiainanao ary na dia ataoko ary hoe tsy dia tsapanao loatra hoe mitondra anao amin'ny fandresenana nanisoa teo amin'ny fiainanao izy a dia aoka mbola ipolotra amin'ny vavanao ihany ny fisaorana an'Andriamanitra satria na ny fofinaina mahavelona anao toy izao ary dia Andriamanitra noerany ka andaontsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra aoka tena feno fisaorana an'Andriamanitra avy eo am-bavanao androany amin'izao fotoana izao ndao atsika hiaraka hivavaka hipolotra fisaorana an'Andriamanitra amin'ny vavantsika halleluja halleluja misaotranao Andriamanitra misaotranao aho misaotranao aho misaotranao aho sotra no ireo zava-tsoa rehetra nataonao teo amin'ny fiainako sy teo amin'ny fiainan'ny fiangonana misaotra ny amin'ny zava-tsoa rehetra nataonao tanteraka teo amin'ny fiainanay misaotra Andriamanitro fa ianaonao Andriamanitra fitiavana manao zava-tsoa mandrakariva eo amin'ny fiainanay ianao o misaotra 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 raha eo misaotra raha eo mankasitraka anao izahay mankasitraka anao izahay mankasitraka anao izahay voarazara Jesosy misaotra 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 tompo tsy voatanisanay ireo zava-tsoa nataonao teo amin'ny fiainanay ary na tsy izany ary Andriamanitra dia mankasitraka anao foana izahay misaotra anao era-po era-tsaina izahay manandratra anao izahay Andriamanitro ha
Alleluia, alleluia. Oh, Jesus, share us. Sotam. Sotanao, mankasitraka anao. Manome voninahitra anao izay Andriamanitra. Halleluja, halleluja. Jesosy, lehibe anao sady mahery. Fitiavana ianao. Nanome fitiavana anay hatramin'izay ka hatramin'izao. Manome ny fitiavanao aminay ianao. Halleluja. Sotra. Ianao ny tahin'ity fotoana androany ity, fotoana feno fitahiny, anateranay fisaorana lehibe ho anao Tompo. Halleluja, noho ireo soretra nataonao teo amin'ny fiainanay. Ny soretra nataonao teo amin'ny fiainanay, misaotra izay, misaotra. Misaotra anao izay Jehovah, halleluja, mankasitraka Tompo fa lehibe izay rehetra filozana. Misaotra anao izay Jesosy, rehefa misaina ny fitiavanao izay Jesosy, dia ilaza mafintsy hoe halleluja. Irery ihany misaotra Sai.
saina ni famonjeny Jesosy sisere shanatoni tamiku teria suma fiawe haleluya isaura quasi ni famonjeny Hallelujah! Isara kwasi famuteni. Natsenu fafatana na nepamuteni. Nation tam non ftiaban. Eni kanate tam yura fara na rade nation mitswe. Akai kpa muzenao. E wakai kunrai na rai nawe dao. Makastaza softon sa. Tena lepe ni andriamanitsika tena tsara naseho aminao foana tsarana tamin'ny fotoana nakiray tena nilanao azy dia naseho any taminao foana ny fahatsarana haleloya haleloya misaotra anao izay andriamanitro misaotra anao izay jesosy haleloya misaotra jesosy dos kirei feo misaotra misaotra Andawa Isau chazeso Nous aide chana tonga Misau chana Dupom sau chana Dossi kira efeute na tofeu funau de chanis Dupom sau chana Fasuavana Nijafuna Vavalsana Saram Kiana Ezare Janatana Sivotani Saku Sami malaja tu, sami malaja tanah pun kasih wim sajana. Sajat Yesus, Yesajat Nawa, Yesajat Yesus, Nusereja natong nau misal. Mana tanteraka ny tenin'Andriamanitra hitondrantsika ny ampafolokarena sy anatrehantsika ny fanatitra ho an'Andriamanitra izany. Voalohany izany dia tanterantsika ny ampafolokarena ary avy eo tatazinay ny toerana ny fanatitra. Fa androany kosa tsika araka ilay nambara dia manao inona moa isika? Manao fanatim-pisaorana.
ka iny an tsy ataontsika izao fa rehefa vita ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra izay vao manatitra ny fanatim-pisaorana isika ao aoriana ny tenin'Andriamanitra izany izay vao mitondra ny fanatim-pisaorana isika mazava ve eny ary tompoko a iroso mifandarana manaratsika dia ny fotoana ahafahantsika mitondra ny ampavolon-karena sy ny fanatitra fanaontsika andavanandro ao anatin'izay dia anao ira fiderana ireto mpidera ireto izany tsika hiaraka anandram-peo anatin'ny fanatitra ny fanateranao ny fanatitra feno fideranaanao sara izay tanterahan'nympanompon'Andriamanitra ary miaino ihany koa ny tenin'Andriamanitra zay hoentiny rehefa avy eo a dia andeontsika anao hira ataontsika le hira hoe vonona ny foko tompo efa mba vonona ve ny fonao
tena vonona ve ataontsika izay hira izay a vonona ny foko tompo. Ataontsika anakibony masomofontsika dia Jesus Kristy tompo fanao fahasoavana dia izao isika tafahoana somatsara miaraka manompo an'Andriamanitra ato amin'ny tranon'Andriamanitra ity dia arabaina tozany ankio ianareo rehetra izay any an-tokantrano na eto Madagasikara na ianareo any Petandramasina ka manaraka an'izao fotoam-pivavahana izao amin'ny alalan'ny Facebook hoya hoe andro vitsy sisa dia hifarana tokoa ny taona fa amin'ny finoana no anambarako amintsika andro vitsy fa saingy andro andrasantsika fahasoavana amin'ny karazana. Mila mino, mila manaiky famarina izany teny ambarako izany isika satria izay nontsika ihany no atao ny tompo tanteraka ka raha mino anareo dia andao hiaraka hitehaka faran'izay mafy antsika rehetra. Alleluia! Androany moa dia natokantsika hoe andro anaovantsika fisaorana sy fankasitrahana ary famezam-boninahitra an'Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra izay nitranga teo amin'ny fiainantsika na soa na ratsy. Amin'ny maha-olon'Andriamanitra antsika dia mila mahay misaotra sy mankasitraka an'Andriamanitra isika amin'ny zavatra rehetra fa tena mafaly an'Andriamanitra izany ary tena misaotra amin'ny fontsika mankasitraka an'Andriamanitra fontsika ary tena mampiseho hoe midera tokoa ianao dia tiako milaza aminareo a fa horenan'izay dia ho avy Andriamanitra aneo zavatra lehibe izay tsy takatra saina sy ny eritreritrao ho tanteraka antsika rehetra ane izany. Alleluia! Raha ohatra ka mino ianareo dia andao mbola hiteka faran'izay mafy antsika Jesosy! Tianai!
mombanay mandrakizay sady zany ve aleloia dia omena tompo ny dera sy ny aja ary ny voninahitra any filazana mialohan'ny tondrako ny tena hoe afatra ho antsika amin'ity androandroany ity dia tako izao a anao vavaka arana fivadikanina isika amin'ny alakamisy fa efatra amby roapolo ny volana desambra izao zao alakamisy izao zany inona moa ny ato mahatonga manentana antsika ho amin'izany fanao ao anatin'ny baiboly fanao ny olon'andriamanitra araka voasoritry ny baiboly ny manokana fotoana anaovana vavaka arahana fivadikanina nandritry ny roambe folo volana izao dia nihinana foana isika nihinana foana eny na dia hoantsika sasany zay natsapa hoe sahirana ary a dia mbola nihinana ihany na dia kelikely azy noho izany a dia mba anokana fotoantsika hoe tsy hinanany indray fa hivavaka fotsiny no ataontsika io alakamisy fa efatra amby roapolo volana safa tompoko io alakamisy fa efatra amby roapolo volana desambra io io zany tena fotoana dehibe iombona antsika tanterana eto fa ankoatran'izay anefa raha azonao amboarina ihany programmanao dia manomboka talata dia efa misy fotoana anaovana fiarahavavaka eto manomboka talata talata sy alarobi dia mifarana alakamisy io fotoana ny vavaka erahantsika manao io ka dia afaka matory ety zany ianareo ny talata sy ny alarobi fa ny alakamisy ny tena fotoana dehibe dia makanao permission zany a zao zao no dia maka permission ahafahanao mamonjy ny fotoana io aza raha tena io hoe dia nihinana foana tokoa moa nantri ny roambe folo volana raha mba izay nangatan'andriamanitra amiko maninona raha noka tena hivavaka hifadianina asoantsika izany amen filazana manaraka indray a dia ny krismasy moa zany a dia tantiarantsika amin'ny alakamisy amin'ny zoma safady ho tantiarantsika ny zoma zao zany ny andro krismasy toy ny kristiana rehetra izika miaraka manompo an'andriamanitra amin'io ka dia tonga avy amen dia ny alahady moa zany ny herinandroany no alahady farany anaovantsika fotoam-pivavahana dia zao zany tenako aminareo raha ohatra ka possible aminareo a aza raha tena mihitsy reo fotoana ireo aza raha tena mihitsy androany amin'ny krismasy ary amin'ny alady herinandroany a miazanao tsy ho tapaka mihitsy fa tena mino ariavana zay ngefa tena mivavaka be ho antsika fiangonany tena mivavaka tena arak'izay azoko atao mihitsy tena mivavaka ho anareo a mba tena hoe mirehitra amintsika nahazo famindrapo tamin'andriamanitra ka voavela eloka ary voafafa ny fahotana ary vokatra tsy ny eloka sy fahotana dia nysorin'andriamanitra tena vavaka ho anareo amin'izany a nitengo tamin'andriamanitra dia hoe tompo inti aho mamaly ny antsonao manoso mbanga mifona ho an'ny fiangonana mba toka fiangonana ho tahinao dia tena mino hafa sy zavatra lehibe ho ataony tompo amintsika amena dia zay mahatoka miteny hoe aza raha tena mihitsy na ino inona didy any ambadibadika any a miaza foana ianao a ho tonga krismasy dia amin'ny alahady farantaona alahady fa fito amby roapolo volana desambra izany amena amena dia tazoko zao ihany koa ny filazana manaraka zay tiako mafisina ny asabotsy ho avy zao sabotsy fa enina amby roapolo ny volana desambra izao zany a amin'iray ora sasa tolakandro io zany a fotoam-pivavahana spesiala ho an'ny tanora ny tanora rehetra mihitsy zany no asaina atsona mba ho avy amonja ny fotoana dehibe io dia lazaona mantsika mba ho tonga eto efa hitako fa izavatra lehibe ho ataon'andriamanitra amin'io a ka dia samia manamboatra programma amin'iray ora sasany no manompoka ny fotoana amena efa nambara tamintsika moa fa ny mpanompon'andriamanitra diarniaina pasterantsika avy eo kazobe izy mivady izy mbola tanora no hiaraka amin'ny tanora eto
tondra ny hafatra amin'ny andro io dia koatra izany ny tenako amaray mandreny aindray no andresako anjara itondrako torevitra ho an'ny tanora dia izay izany ny fivorian'ny tanora iny dia farany filazana amin'ny asa alahady fa telo volana janoary mbola ho amafisina rehefa avy eo ilay izy dia isy fotoan-dehibe ho tantiarantsika eto amin'ny ho andro io ifampiaraby isika ianareo irahabanay mpanompon'andriamanitra izay mivady amaray aman-dreny anay fa izay mivady ihany koa irahabanareo amin'ny mazanaka anareo ary ambonin'izany hitsodrananareo zahay dia hoy aho hoe io izany ny fotoam-pivavahana voalohany ho ataontsika ny taona telo raika amby roapolo sy roa arivo ka hoy aho hoe vo miandoa ny taona dia asehoy fa tonga ianao aza mainky fitapitany devoly hoe hoatsa na hoe roa fa tena zafa tena tongava amin'ny ho andro io ianao dia amin'ny fotoana io izany hitsodrano anareo zahay efa mivavaka hatravavaka mangataka amin'ny tompo inona ny tsodrano sahaza ny fiangonana dia mino fa homeny tompo azy zany tsodrano zany ho anareo zay noko fa hiantoko amin'ny fiainanareo a mandrisy ny taona raika amby roapolo sy roa arivo raha nitako anaty amin'ny baiboly a tena ny rombana zany atao hoe tsodranona ray aman-dreny tena rombana ainareo ny tantarany esosy jakôby e tena rombana ka dia raha mihinana rehefa mpanompon'andriamanitra zay mivady ary manana ny tanan'andriamanitra dia tongava amin'io alato fa telo ny volana janoary io ka le fotoana natokanay tsofana rano zany a dia ny amin'ny enora maraina le fidirana amin'ny enora maraina sy le fidirana amin'ny valora tahaka ny androany ary le fidirana amin'ny folory amin'ireo zany ny fotoana natokany tsofany rano anareo fa le fidirana amin'ny roa ambin'ny folo sy amin'ny roa kosa dia fisaorana rano ray ihany koa no ataontsika no ny taona vaovao sy ny tsodrano zay efa nomenantsika zay zany a ilay filazana lehibe apetrako amintsika rehetra ka dia tompany e hoe ho amintsika mandrakariva ary amarana ity taona ity ombam-pahasoavantsika ary tsy latsaka izany ny andraisantsika ny taona mbola ombam-pahasoavana ihany koa ndao hiteka faran'izay maritsika rehetra aleloia zay zany ny afatra filazana hitiko anareo androany a fa dia andaontsika hivavaka ho an'ny tenin'andriamanitra avy atrany angamba nyreto mpitarika ireto a dia saintsika maka fitoerana avy atrany hivavaka tsika tompoko ry tompoandriamanitra rainay malalo rainay izay ny an-danitra ianao isaorana ny ianao zay nanome tomponandro avelomana ho anay tokoa ka nataonao natratra an'izao herinandro farany mialohany amaranana ny taona roapolo sy roa arivo izao izahay misaotra sy mankasitraka anao zahay satria misy matoky fa aneho zavatra lehibe eo amin'ny fiainanay ianao ary tsy hoelintsony dia andray ny taona vaovao zahay koa dia apetraka ipelatananao andriamanitra zany fandraisana taona vaovao zany fa ho fiainana tsara sy mamy ny fiainanay amin'izany koa indro hitondra teninao aho inoko fa amin'ny alala zany teny zany no entinao mampahery sy manentana ny olona manana finoana sy fanantenana fa tsara ny fiafaran'ny fiainanay taona roapolo sy roa arivo ary tsara ihany koa ny fandraisana ny taona raika amby roapolo sy roa arivo amin'ny anaran'i jesosy no anaovana vavaka misaotra ray malala amen amaky baiboly avy hatrany isika atao amin'ny eksôdôsy toko faefatra ambin'ny folo dia vakina ny andininy fahatelo ambin'ny folo sy ny faefatra ambin'ny folo eksôdôsy toko fahatelo ambin'ny folo toko faefatra ambin'ny folo andiny fahatelo ambin'ny folo sy faefatra ambin'ny folo araky voasoratra amin'ny écran io a dia arao tsara ny voasoratra aro misesy tamin'ny olona aza matahotra ianareo mijanona fa ho hitanareo ny famonjen'i Jehovah zay ataony ho anareo anio fa ny egiptiana zay hitanareo anio dia tsy ho hitanareo intsony mandrakizay Jehovah hiady ho anareo fa ianareo kosa angina avy amin'ny alalan'izay teny izay a no aka fampianarana zay sahaza ho antsika
amin'ny famarana ataony izao isika rehetra tonga eto inoko fa ilay andriamanitra izay namory antsika nampiangona antsika eto no hiteny amintsika amin'ity androandroany ity ary hiteny amin'ny sambatan'olona izy amen araka ity teny no vakiny ity a dia nandalo olana faran'izay mafy faran'izay mafy ny zanak'israely olon'andriamanitra ary olana tsy avahany amin'ny olombelona ny olombelona le izy olana lehibe le izy satria raha niala tany egipta zanak'israely dia niala tamin'ny hafaliana be tamin'ny aravona be fa andeha ho any amin'ilay tany tondra dronosy hitantely zay efa nampanantenan'andriamanitra azo rio kanjo tena mpandehanana tokatapoka teo alohan'ny ranomasina mena ry zareo zay hitany hoe nanakana ny dian'zareo tsy ho tonga any amin'ilay tany tondra dronosy hitantely tena fanina tanteraka ry zareo tamin'izany tena fanina verevitra hoe ahoana no atao ahoana no atao fa io misy ranomasina mena manakana fa ny tena zava-doza tamin'ireo zanak'israely dia ity ay tato afaratato ny aingavany ny egiptianina ny miaramilan'ny egiptianina no tarian'ny farao manao rody be mihitsy mba amabo ny zanak'israely zay ny toby teo amin'ny torapasiky ny ranomasina mena de vokatra nytretrahetra zany dia tantarainy baiboly hoe raiky taotra sy ny vatipo mihitsy ny zanak'israely normala be eo alohana ny ranomasina mena atao fara miaramilan'ny egiptianina de avy hatrany zay ny tonga atao anatin'izy ireo raiky taotra sy ny vatipo ary ny sasa tamin'izy ireo azy dia voaterina nanao foana hainao hoe voaterina nanao foana nanome tsina mosesy mpanompon'andriamanitra sy mpitarika azy ireo mosesy a diso lalany ianao tsy mety eo fitondranao tsy mety eo fitantananao manino zay ny atoro taty zao zahay a manoloana anay ny ranomasina mena ahoana ny ampitahanay iny io reto ny egiptianina miaraka fatezerana amabo anay amono afaty anay andoka vakitsika voalaza atao amin'ny eksôdôsy toko fahevitra ambin'ny folo hoe andiny fafolo ary efa mbiakaiky farao dia natompony zanak'israely ny masony ka indreo ny egiptianina tamy manetsika azy dia raiky tahotra indrindra ny zanak'israely ka nitariana tamin'i jehovah andiny firaiky ambin'ny folo aroko izy tamin'ny mosesy mohatsy nisy fasana vatany egipta no nentinao faty aty anyhevitra izahay nahoana ny manao zany taminay ianao ka nitondra anay nivoaka avy any egipta zany ny zavanisy ry havana malala ry fiangonana tonga eto manao ahoana isika rehetra tonga eto amin'izao faraparantony izao mandalo olana ady zavatra sarotra tahaka ny zanak'israely ve ianao misy olona tahaka izany ve tonga manarika an'ity fotoana ity miandro fety kanefa ianao a mandalo olana lehibe mandalo ady mafy de mafy mandalo zavatra sarotra tsapanao ve amin'izao tsika miaraka mivavaka izao hoe tena sempotra tanteraka ianao mikorotana tanteraka ny atodoanao tsapanao ve fa tena anisan'ireo olona tena very fanambola velona araka fomba fiteny ve ianao ary tsy hainao tsony zay lalana tokony alianao na hiakavi na hiakavana na hianatsimo na hianavaratra sanatria ve ka misy amintsika reto a efa tena tavilatsika anatin'ny famozam-po ary efa nisy eritreritra tonga hoe tonga atao an-tsaina hoe teo foaty a teo foaty a zakako tsony zao zavatra atrehiko izao dia ny olana niatsy ny zavatra sarotra ry havanao zao no ampafantariko anareo amin'ny mampanompon'andriamanitra fiainana andalovan'ny olona maro andalovan'ny olona velona eto ambony ty tany ety ny olana ny ady zavatra sarotra satria araka volasan'ny baiboly apokalipsy
toko fa rambe folo fa de volo zay fa nazerina tety ambony tany no fototra izany tetra hitra izany satria fantany hoe efa kely sisa ny andro ahafahany manao mission eto ambony ty tany ity. Zavatra tsy maintsy andalovan'ny olo zany, na mpivavaka izy na tsy mpivavaka, na olona manompo an'Andriamanitra izy na olona tsy manompo an'Andriamanitra, fiainana andalovan'ny olona rehetra zany zavatra zany. Fa izao ry havana malala, miavaka foana ny olon'Andriamanitra. Ah, tsy maintsy vonjen'Andriamanitra amin'ny fomba magaga foana izy. Zany no ato mahatonga antsika amin'ity androandroany ity taona mba hisaotra sy hankasitraka ary anome voninahitra an'Andriamanitra. Tsy re olona zay nandray zava-tsoa, nandray fahasoavana, tsy ny olona takizany no ihany no anao fisaorana sy fakasana an'Andriamanitra amin'ity androandroany ity, fa na dia re olona zay matsapa hoe tena mbola ao anatin'ny olana, ao anatin'ny ady, ao anatin'ny zavatra sarotra azy, dia to amina izy mba hisaotra sy hankasitraka an'Andriamanitra. Misy zavatra lehibe tsy sakatra saina matsy ho ataon'Andriamanitra ao ambadiky ny fisaorana io. Amena, amena. Ka dia oka iomana ho amin'izany tsika tsirairay avy androany, oka tena vonona any fisaorana na iza na isika tonga eto. Dia arao tsara nge ny tantara zaka Israely ary ny fepetra nomena azy ireo ahafahan'Andriamanitra mamonjy sy mitahy ny fiefaran'ny fiainana. Entina milaza hoe ny zanak' Israely nge ka olon'Andriamanitra ary efa nanomana famonjena ho azy ireo Andriamanitra. Voalohany dia zao ny teny Mosesy arakilay novakintsika ty ary aloha, aza matahotra ianareo. Zay zany teny natao Mosesy, aza matahotra ianareo. Raha tena olon'Andriamanitra tokoa nge ianao isika tonga eto, raha tena resy lahatra hoe Jesosy Kristy no mpamonjy sy Kristy arakilay voalazany ny anjely tamin'ny fotoana nahaterahan'i Jesosy, Liko toko faharoa andiny fahafolo sy ny faraika ambin'ny folo, hoy ny anjely tamin'izany manao hoe aza matahotra ianareo, fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra fa mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanàna Davida dia Kristy tompo. Raha resy lahatra ny amin'izany ianareo, tena mino famarinana zany ianareo, ary indrindraindrindra ka hoe efa niraisina io Jesosy io dia napetraka ao hitoetra ao anatinao, tiako milaza aminao ry havana fa ny olona tahaka izany tsy irery mihitsy, arabaka teny tsy irery mihitsy. Amenina. Marina fa mandalo olana izy, mandalo ady izy, mandalo zavatra sarotra izy, fa tsy irery mihitsy ny olona tahaka izany. Asio teka mafera otrika iteka ihany ianareo. Fa ambonin'izany akeo tsy amelana horesana aty zany ho Andriamanitra io ry havana. Marina nge zany, tsy amelana horesana aty zany izy. Ao anao Baiboly ato amin'ny Kolosianina toko faharoa andiny fa dimy ambin'ny folo noho ny amin'i Jesosy sy ny azo fijaliana, ary ro tsara nge fa vakiko le izy a ary avy hatrany a dia le fanazavana no entiko entiko aminareo rehefa mamaky azy itya. Kolosianina toko faharoa andiny fa dimy ambin'ny folo, ary nesoron'i Jesosy tsy hoe ho amin'ny tenany devoly ny fanapahana sy ny fahefana zay nangalariny tao amin'ny Adama sy Eva, ary noho ny azo fijaliana dia nasehon'i Jesosy miariary ny fitondrany ireo izay azy toy ny fanao izay avy nandresy. Tena mazava be mihitsy voasoratra hoe noho Jesosy Kristy sy ny azo fijaliana dia Jesosy mihitsy no andray an-tanana antsika ka hitondra antsika toy ny fanaon'ireny olona avy nandresy ireny. Zay zany no ataon'Andriamanitra ho antsika amin'ity farany taona ity. Ho an'ny Paoly apôstôly manokana moa dia tena resy lahatra ny famarinana zany izy, tena miaiky, tena miaiky izy, ary zany no ato natoka Paoly apôstôly a ny teny ao amin'ny Korintianina voalohany toko fadimy ambin'ny folo ao andefa fito amby dimampolo, hoy izy isaorana ny Andriamanitra
lay rainy Jesus Christy. Zay nanome fandresena antsika amin'ny alalan'ny Jesosy Kristy. Tena resy lahatra izy, tena babo fony. Fa noho ny amin'i Jesosy dia omen'Andriamanitra ny olony ny fandresena. Mandalo olana izy, mandalo ady izy, mandalo zavatra sarotra izy, anisan'izany ianao, fa zao ny voasoratra. Ianao dia mendrika hoentina ho amin'ny fandresena amin'ity faraparan'ny taona 2020 ity. Amen. Zany mahatonga antsika ampahirezina sy entanina hoe andao re tompoko, androany tena anao fisaorana sy fankasitrahana ary fiderana an'Andriamanitra vokatry ny fo. Ho andreo zay efa nandray zava-tsoa moa tsy adikevitra fa inoko fa tena ho ampolo loatra ny avy ao anatiny ny fisaorana sy fankasitrahana. Fa ho anareo kosa zay matsapa hoe tena mbola tolona tiry pastera, mbola anatin'ny olana ny tena, mbola anatin'ny ady ny tena, mbola anatin'ny zavatra sarotra ny tena, na dia zany ary ny toerana misy anao amin'izao ory izao, dia manaova defi hoe tsy maintsy misaotra an'Andriamanitra foana, tsy maintsy mankasitraka an'Andriamanitra foana, tsy maintsy midera an'Andriamanitra. Fa raha ataonao amin'ny fonao rehetra izany, tiako milaza aminao, faly Andriamanitra ary hita ny vokatra izany eo amin'ny fiainanao ianao. Tsy amin'ny taona ho avy fotsiny fa amin'ity taona ity dia ho ataon'Andriamanitra aminao izany. Amen. Tika koa ny milaza aminao toka eto fa isan'andro ake ry havany, tena arabaka teny isan'andro ake eo an-tanan'Andriamanitra foana ake sika, isan'andro dia mihevitra anao foana ake Andriamanitra. Zaho zao dia mahatsiaro tantaran'ny zanak'Israely hoe tojolana lehibe, ady lehibe, zavatra sarotra zareo, raha masamena ny olololo miaramila egiptianina ny vato afara. Zany akory tsy laza fa tsy dia ho amin'ny Andriamanitra no antony natonga zany rehetrarehetra izany, fa ny baiboly dia mitantara hoe amin'ny atoandro dia ho amin'ny Andriamanitra amin'ny alalany amin'ny rahona, amin'ny alina dia ho amin'ny Andriamanitra amin'ny alalan'ny andry hafa. Dia zay mihitsy zany tiako tena voaraintsika hoe na misy olana na misy ady na misy zavatra sarotra aoko resy lalitra isika ary anaiky fa tsy rery zany ianao, fa eo an-tanan'Andriamanitra foana ianao, mihevitra anao foana Andriamanitra. Ao anao le faminaniana nentin'ny Isaia mpaminany ato amin'ny Isaia toko fa 5:20 andefa dimy ambin'ny folo hoy izy: moa mety manadino ny zanany aminao ny va ny vehivavy ka tsy miendra fo amin'izay nateraky ny kibony. Andeha fanambefolo. Eny, mety manadino ihany izy, fa izao Jehovah Andriamanitra ao tsy manadino anao. Efa vita tomboka vatsa eo an-tanako ianao. Aleloia. Tena rabaky teny ry havanao, voarainao ve ny hafatra? Tsy manadino anao Andriamanitra na dia ao anatin'ny olana ary ianao. Tsy manadino anao izy na dia ao anatin'ny ady ary ianao. Tsy manadino anao zany mihitsy ny tompontsika na dia ao anatin'ny zavatra sarotra ary ianao. Olefa nividiana tamin'ny rano Jesosy ianao, olefa eo an-tanany ianao anio ary mandra-patoka antsika any an-danitra. Ny faminanian'ny Isaia ihany koa aza, Isaia toko fa 20:40 dia zao voasoratra hoe aza matahotra ianao fa momba anao a. Zany hoe miaraka aminao foana zany Andriamanitra. Aza mierikerika ianao na mitotototy atsy na mitotototy aroa fa momba anao a. Mitatana anao amin'ny tanakavana famarinako aho. Asio teka mapery havana. Raha mbola misy mafinao zany dia ataovy any. Jesosy, tianay, momba anay, mandrakizay, satsy zany ve? Aleloia. No zany antony rehetrarehetra zany ry havana no natonga Mosesy niteny tamin'ireo zanak'Israely zay nanoloanany ranomasina mena sy ny egiptianina vato afara, ho Mosesy manao hoe aza matahotra ianareo, aza matahotra mihitsy ianareo, ary zany teny zany ihany koa no entiko anareo amin'izao herinandro farany mialohan'ny amarana antsika ny taona izao. Aza matahotra ry androndra kely a. Aza matahotra ianareo zay mbola ao anatin'ny olana sy ny ady ary ny zavatra sarotra. Aleloia.
aza matahotra satria amonjy antsika anavitra antsika Andriamanitra maloana andria olana nareo ady nareo zavatra sarotra miafatra entina ho anareo androany dia ho hamarinin'Andriamanitra ho ataony tanteraka tompoko eno tsara ke ty temoniage anakiray ity nataon'ny mpanao salamo ary lizy moa ty hoe temoniage sady faminaniana raha teo hoe salamo fa enina ambifapolo eno tsara ke ny voasoratra e salamo fa enina ambifapolo dia ny andininy voalohany aloha Andriamanitra noaro zery ho antsika mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy andininy faharoa koa izany no tsy hatahorantsika na dia ho tonga aza na dia ho levona aza ny tany na mifindra ho ao anatin'ny ranomasina aza tendrombohitra andininy fahatelo na mirondroana sy misamboaravara aza ny onjana ka miroro ny tendrombohitra noho ny fisavoakana mampahery be zany fijoriny vavolombelona arakarazana faminaniana izany olona miavaka anatrea Andriamanitra isika tsy mitiovy amin'ny olona rehetra hitatsika famezivezy eto ambony ty tany ity asio teka mampeo an'Andriamanitra amena noho izany zany androany dia tena atao amina daholotsika rehetra hoe andao hisotra andao akasitraka andao anome voninahitra an'Andriamanitra ny fiderana amen asa atao mafy be aminao le izy tena tsy vitako hoe mieritreritra an'le olana le ady a mieritreritra an'le zavatra sarotra tsy vitako ny hira tsy vitako ny andia tsy vitako ny hisotra sy akasitraka an'Andriamanitra dia volo mandrebirebe ny sainao dia milaza hoe tsy vitanao zany fa rahanao defi ianao tena hisotra tena kasitraka tena hidera faly ny any an-danitra ary zay fifalinan'Andriamanitra izay fifalinan'an-danitra izay isiako ny magaga eo amin'ny fiainanao androany melohany amarantsika ny taona ho tanteraka amintsika an'izany faharoa omisesy omisesy mijanona mijanona zany hoe nampahery zany omisesy hoe asa mitady vaolana amin'ny maha olombelona ny olombelona intsony ianareo aza mitady vaolana araka nofo intsony ianareo fa mijanona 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 zany matsy fa tsikaritry omisesy fa ohatrany hoe tia monjy ny tenany samirery zany a zany ke israely tsy voatantara ato moa le anaty baiboly le izy fa azoko onony mifandeha ny zava-misy raha vao nahitany egiptiana vatafara zareo dia fety omisesy te hialo amin'ilay torapasika asa sanatri ve mieritreritra sasany hoe andoa tonga dia roboko anaty ranomasina aleo maty ao toy izay a babyny egiptianina zay ve mety zavatra ny tranga na hoe hitoty any amin'ny egiptianina izy ireo anangatanana anangana saina fotsy hoe resy zahay e resy zahay resipotsy izay andevozy izay atao amin'y zitianareo atao aminay ka tsy aiko ny hoe tataka izany ve mety ho tsikaritry omisesy na kasainy zanaka israely ho atao ka natoka asy teny hoe mijanona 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 ry havanao eto zao dia matsiaro ny voalaza atao amin'ny salamo a fa fito amin'ny telopolo andininy fafito zao ny voasoratra manao hoe miatombena tsara miandra an' jehovah ianao ka manantena azy zany hoe maha olon'andriamanitra atsika rehefa mba niezaka ihany anao na mani olana niezaka ihany anao nanohitra lay ady na mafa lay zavatra sarotra kanefa tsy vitanao zany to anatin' zareo mbe folovolan' izay dia zay ny afatra homen'andriamanitra anao androany mijanona mijanona miatombena tsara araka ity salamo fa fito amin'ny telopolo ity andiny fa fito miatombena tsara miandra an' jehovah zany matsy fa rehefa no jereny mosesy no diny mosesy le olana mianjady amin'nyreto vahoakan'andriamanitra reto a dia hitany fa tena hoe tsy voavany saina manyeritreritra maha olombelon'ny olombelona zay ny fahita mosesy azy ho mosesy hoe amin'ny fomba hoana no hiampitantsika ny ranomasina mena amin'ny fomba manao ahoana io tsy laka ny rano natatatra ka dia hoe
mora amintsika ny miampitana io fa rano masina amin'ny fomba manao ahoana. Ary amin'ny fomba manao ahoana ihany koa no entsika manafitra tena hoe andeha andositra andrety miaramila egiptiana, andeha ho aiza, hianatsimo sa hianavaratra amin'ny fomba manao ahoana. Izany no antona tonga amin'ny sesy ny teny hoe mijanona fotsiny ianareo, mijanona fotsiny. Mietombena tsara miandry an'i Jehovah, mijanona fotsiny. Ary tamin'izany Mosesy no naminany a, faminaniana ngeo natao Mosesy io e, io Eksôdosy toko fahefatra ambin'ny folo, andiny fahatelo ambin'ny folo sy fahefatra ambin'ny folo io e. Ho Mosesy, ary ho Mosesy tamin'ny olona, aza matahotra ianareo. Tena faminaniana le izy, tena faminaniana. Mijanona fa ho hitanareo ny famonjen'i Jehovah zay ataony ho anareo anio. Fa ny egiptianina zay hitanareo anio tsy hitanareo tsony mandrakizay. Jehovah no hiady ho anareo fa ianareo kosa angina. Ry havanao, mandalo olana lehibe tokoa ve ianao tahaka andreo zanak'Israely, mandalo ady, mandalo zavatra sarotra? Araka teny nataoko ty ary aloha, efa sepotra tanteraka ve ianao? Efa mikorotana be mihitsy ve ny atodohanao no le olana? Tena izany matsa satria maheny olona maromaro aho izay niantso an'ny telefonina, dia tonga dia azoko hoe tena sepotra izany olo izany, tena mikorotana ny atodohana. Tsy antsony izay lalakale ny ayakavia ny ayakavanana. Sasany ary moa dia miteny amiko hoe pastera, vonjeo arak'izay vitanao izahay, maty eto izay dimianaka, satria efa tsy nisy manje hatramin'ny maly. Tena dia mandalo olana ady zavatra sarotra tahaka izany ve ianao? Tsotra ny fampahirezana omeko anao androany. Ahoana Mosesy? Mijanona. Aza kivikivy, aza miraviravy tanana, ary indrindraindrindra aza miemotra mihitsy. Tsy vaaolana ho anao mihitsy ny miemotra na miverin-dalana. Badinio sy resaratsaina, raha emotra anao raha iverin-dalana, inona antika iverina any amin'ity zao tontolo zao ty ve? Iverina any amin'ny devoly ve? Dia mieritreritra ve ianao fa misy vaaolana tsaratsara kokoa hoany? Tandremo, tandremo. Fa ny mety amintsika mijanona, dia ataovy ny vavaka. Ary asakivy mihitsy hoe tsy namaly vavaka Andriamanitra androany, toy izy rapitso, toy izy afaka pitso. Asa mitady vaaolana hafa ankoatran'izany, mijanona ataovy ny vavaka. Efa fanao amin'ireo mpanompon'Andriamanitra fahiny ange ry havana zany torohevitra omeko anareo zany e. Ohatra amin'izany zao tantarany Daniely, ao amin'ny Daniely toko faheninao, dia tantarany baiboly hoe efa vita soniny didy fa Daniela ao anatin'ny listre olona atsipo anaty lavaka misy liona, satria tsy nanaraka ny torohevitra ny mpanjaka, tsy nandeha iaraka ny toromariky ny mpanjaka, dia atsipo anaty lavaka misy liona. Tsisy azo atao tsoa fa dia zay ny efa voasoratra. Dia inona nataony Daniela? Ambarany baiboly hoe nandohalika ny vavaka nanandrefan'i Jerosalema izy, ny vavaka intelo isan'andro. Dia ty mampahery ay ty vavaka na ataony Daniela ity efa fanaony hatramin'ny taloha, zany hoe fony izy mbola nandalo lalana misy voninkazo, dia ny vavaka intelo isan'andro. Dia ty afara indray a nandalo lalana betsiny, dia mbola nivavaka intelo isan'andro foana izy. Zay mihitsy zany tian'Andriamanitra ho antsika ho hitan'Andriamanitra ho fialantsika kristianina eto Ambohidrakely. Amena, amena. Mila manokana fotoana anaovana vavaka hatrany hatrany ianao. Ary raisy le faminaniana nentin'i Mosesy hoe aza matahotra, mijanona. Ho hitanareo ny famonjen'i Jehovah, ny egiptianina zay hitanareo anio dia tsy hitanareo intsony mandrakizay. Jehovah hiady ho anareo fa ianareo kosa angina. Halleluja, halleluja. Fa telo nampahery ny olona ihany koa Mosesy mba hanana finoana fa zay miaraka amin'Andriamanitra dia tsy maintsy tafita foana izy, satria Andriamanitra mihitsy no miady ho azy. Marina nge zany ry havany, averiko le teny natao Mosesy tamin'ireo zanak'Israely, Jehovah hiady ho anareo fa ianareo kosa angina. Rehefa
nanoezaka anao araka maolombelona araka nofo niady mafy nanoloana ny olona nanoloana ny ady nanoloana zavatra sarotra kanefa tsy tafita dia oka angina amin'izay lasa ao amin'andriamanitra hoe apetrako aminao ny adiko apetrako aminao ny adiko fa dia tsy manaka ambaritsony aho dia faly andriamanitra mahitanao mino azy mahitanao matoky azy azadia tokoa fa tena miankina finoana ke ry havana malala no anaovan'andriamanitra hetsika entina amonjena ny olon'andriamanitra e miankina finoana ataoko fa efa hainareo tsy anjery mihitsy angamba le voalazany hebreo toko raika ambiny folo andiny fahaenina hoe zay manantona an'andriamanitra tsy maintsy mino fa misy izy tsy maintsy mino fa mpahamalosoa zay mazoto mitady azy izy miankina finoana ananantsika ny hetsika lehibe ataon'andriamanitra aomonjenantsika amin'izao faraparantaona izao sy ny hetsika lehibe ho ataon'andriamanitra hitahinantsika amin'ny taona vaovao raika amby roapolo soa arivo zay ho raintsika tsy hoela iny noho izany dia amafisiko aminareo ny teny zay efa nambarako taminareo matetika hoe tandreo mba tsy ho resiny zavatra ratsy tany masonao ianao na resiny zavatra ratsy eniny sofinao ianao tandremo tena tandremo tena tandremo fa manana finoana sy fanantenana foana fa na dia andro vitsivitsy azy sisy dia hifarana ny taona manana finoana fa mbola azo antenaina io andriamanitra io mbola azo antenaina foana izy ataova mianina mafy be ataova mianina mafy be ary fanampy zany a ataovy zava-dehibe ny fisaorana sy mifankasitrana an'andriamanitra ary indrindraindrindra ny fiderana azy amin'ity andro androany ity aoka ho ampiaritsika ny voalazan'ny tesalônianina voalohany toko fadimy andiny favalambe folo hoe misaoran'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra na soa na ratsy mitranga teo amintsika misaoran'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra na afa-po tamin'ny valim-bavaka ianao na anisan'ireo olona tsy afa-po tamin'ny valim-bavaka ianao ony baiboly hoe fa izany no sitrapon'andriamanitra ho anareo ao amin'ny kristy jesosy tena mila mahitantsika miaina amin'izany fisaorana sy fankasitrahana ary fiderana an'andriamanitra izany isika zay ny any taoman'andriamanitra anao toka eto hoe mety nisy taminareo zao a hoe inona moa zany natoka ny am-piangonana isotra sakasitraka an'andriamanitra hoana ohatra ny tsy vitako zany manoloana an'izao olana manoloana an'izao ady manoloana an'izao zavatra sarotra zao inona moa zany fanatitra fanatim-pisaorana hoetiko hoany tena tsy manana homena amin'izany aho mety zany ka mahasasana tamintsika fa no fahasoavan'andriamanitra nefa dia voataona ihanyno tonga eto satria miandry anao andriamanitra anao fisaorana sy fankasitrahana ary hitera azy ary indrindraindrindra miandry anao andriamanitra anao defi hoe na de zao ra zava-misy a anao fanatim-pisaorana foana na de ty ary farafananako anao defi a anat anao fanatim-pisaorana hatrany hatrany a eto matsy a de matsiaro nytantaran'ilay vehivavy renympianakaviana anankiray tamin'ny androny jesosy de nanao fanatitra ny olona de lasa jesosy nakeo amin'ilay fanatazan-drakitra de reny ny olona fa nitondra fanatitra tondra fandrasananjara ho an'ny asan'andriamanitra iny ihany koa nisy vehivavy malahelo vehivavy mahantra anankiray mba nandroso dia nandatsaka fanatitra teo izy dia nitazomy jesosy eh stop aza mbola metsika aloha ianao dia gagagaga ny olona farise moa dia gagagaga zay tetatetaka aninineny zao tratran'le mpaminany fa niazany kelindrindra niazany kelindrindra tratra le mpaminany kanefa ahoanao jesosy ampafantariko anareo fa ty vehivavy ity ny nanome be indrindra satria tao anatin'ny fanotrana sy ny alahelo izy no nitondra ny fananany rehetra o miondrika ny olona tsy nateny ny olona ary zay mihitsy le toetra an'andriamanitra le vokatry hofonao zava-dehibe aminy le fahasahianao anome anao defi hoe na dia sahira sy mantra ary aho na dia mbola resy ary amin'izao fotoana izao dia anao fanatim-pisaorana foana zay ny zava-dehibe amin'andriamanitra tiako milaza aminareo fa raha tena ataonao amin'nyfonao tokoa ny fisaorana sy fankasitrahana ary fiderana miaraka amin'ny fanatim-pisaorana ho hitanao voninahitr'andriamanitra hitanareo jôba
tantarain'ny baiboly a Job. Mafy ngeza zavatra nandalovany. Etsy ngeza zavatra nandalovany. Tsy zaka tsy ho zakana ge ny nahazo an'i Job. Fa ahoana ho ny baiboly ho Job na nisaotra na nankasitraka an'Andriamanitra foana izy. Jehovah no nanome, izy no maka manaisitra sorana ny anara-masina. Zay ny vavaka, zay ny fisaorana nataon'i Job. Nitanjaka voaka avy any an-kibonineny ary ankehitriny mitanjaka ihany koa ny verenako any isaorana ny anara-masina. Tena nafaly an'Andriamanitra toetra an'izay. Tena nafaly azy, tena nafaly azy ka natoka an'Andriamanitra nandray andraikitra ny amin'i Joba manokana. Inona ny tranga? Notahina be mihitsy Joba. Araka fomba fiteny ankehitriny tena hoe resy valo. Ny hoe tena spida be mihitsy ny fitahina nataon'Andriamanitra teo amin'i Joba. Tena nampitola gaga ny olona vetivety dia miverina tamin'ny laoniny ny fananan'i Joba ary be lavitra noho teo aloha azy. Ary ity mampahery hatramin'ny zanaka nateraka Joba azy a dia nataon'Andriamanitra tsara tarehy zanany vavy. Nataon'Andriamanitra tsara tefy hoe izy no zazavavy tsara tarehy indrindra tamin'iny faritra tsinanana iny. Hidirin'Andriamanitra tsetra tamin'ny lafo madinika ka raha hisaotra an'Andriamanitra tokoa isika androany tena hisaotra, tena hitondra fanatim-pisaorana, anao defi mihitsy. Mpanompon'Andriamanitra no miteny sanatriaka vantara araka fitenin'ny olona teniteny araka izay toko tenenina eto fa amin'ny anaran'i Jesosy ahita voninahitr'Andriamanitra ianareo. Ahita voninahitr'Andriamanitra ianareo. Ho hitanareo fiasan'Andriamanitra makaka. Jesosy tianay, mombanay, mandrakizay, sady zany ve, sady zany ve. Halleluja. Eto ihany koa dia matsiaro ndre mandeha ho Jesosy tamin'ireo mpianatra satria fa telo andro a telo alina tsy sakafo ny olona fa nihenin'ny fampianaran'i Jesosy. Omenareo hoanina ireo ho Jesosy. Dia gaga ireo mpianatra, ory zalahy, omentsika hanina ho ndre ho ny mpampianatra. Dia ho Jodasy, jereko tapimbatsy tsy misy nainona intsony ato, ka inona ny sakafo omentsika andre olonreo? Voalohatra inona tsy maintsy olanina voavoky andre olonreo? Dia ino ry zitovolahy anankiray nitondra mofo dimy sy trondro roa? Ohatrany hoe raha fitsaran'olombelona dia ohatrany hoe maneso. Tsy sakafo mena azy eo fa mofo dimy sy trondro roa ty ty. Ohatrany hoe ty ny misika dia ataovy izay vitanao, ty ny misika zarao. Ka moa Jesosy nametsinan'ireo mpianatra fa dia nyraisin'i Jesosy tena tanan'ireo mpianatra ilay mofo dimy sy trondro anankiroa. Olan'izany a, ady izany, zavatra sarotra izany a. Dia inona nataon'i Jesosy? Hony baiboly hoe niandrandra ny lanitra izy ka nisaotra. Niandrandra ny lanitra izy ka nisaotra. Rehefa vita ny fisaorana dia natolon'ireo mpianatra, zarao nareo ty. Akory ny zava-magaga ry havana, tena mahatalanjona fa ilay mofo dimy sy trondro anankiroa navoky olona mihoatra ny dimy arivo. Ary ambonin'izany mbola nisy sombotsombontsilany roa ambin'ny folo sibika nety nanoty. Nisoratana izany tantara izany tsy hoe nisoratana fotsiny mba hoe magaga ny Andriamanitra, magaga Jesosy izay vavantsika mahay mampitombo mofo dimy sy trondro roa, tsy dia izay loatra fa entina manambara amintsika hoe aoriana fisaorana sy fankasitrahana ary ny famezana voninahitra an'Andriamanitra. Satria mandalo ady ianao, mandalo zavatra sarotra, mandalo olana dia anao zavatra lehibe sy magaga tsy takatra saina ho famonjenanao Andriamanitra. Ho tanteraka amin'ity andriandroany ety anay izany, ho tanteraka amin'ity faran'ny herinandro ety anay izany. Asioteka farany izay mafy. Raha mbola afaka mirakoraka dia mirakoraka tompoko. Jesosy tianay, mombanay, mandrakizay, sady zany ve. Halleluja. Andao antsika amin'izao fotoana izao anao fampiarana. Tena hisaotra, tena hisaotra, tena hisaotra ho anareo izay efa nandray zava-tsoa moa dia tsy hidikevitra e. Asakasakareo izay hoe mbola ampahirezina vao tena hisaotra avy ao am-po. Fa
Wanareo zay mbola anatin'ny olona signaty ary zavatra sarotra dia tena atao amina rabaka teny ataovy fisaorana. Ataovy fisaorana. Raha manao an'izany tsika rehetra, ny manana tsofoko rany mbola anana ihany. Ho an'izay mandalo olana sy mandalo aty ary zavatra sarotra, tsofoko rano ahita voninahitr'Andriamanitra izy. Andao ary vavaka daholo tsika rehetra hisaotra sy akasitraka an'Andriamanitra. Ao anatin'izany dia efa sady vavaka anao manomana hoe toetra fanatim-pisaorana, toetra fanatim-pisaorana, dia raisinao ilay valopy, ty misy fanatim-pisaorana, dia ty ve ny tena fanatim-pisaorana ataoko sao dia mbola tokony ampiako ity? Ho anareo sy mandalo ady, Jesosy io, misy any nge ty amiko ty fa kasaiko ataoko an'izao rehefa avy eo hoe manaova defi. Ah, fa mihitsy ny fiainana hitan'Andriamanitra hoe manao defi. Ataovao mivavaka azy, ndaontsika rehetra hivavaka. Tena sokafo ny vavanao. Mivava amin'ny fonao manontolo. Mivava amin'ny fonao manontolo. Halleluja, halleluja. Misaotra anao ao Andriamanitra tsy to, misaotra anao ary lay izy atray atray ko mandrakizay mandrakizay. Omeko voninahitra ianao. Omeko voninahitra ianao. Amen, amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Ataovy zava-dehibe ity fotoana androany ity. Mivava amin'ny fonao manontolo. Mivava amin'ny fonao manontolo. Ataovy fisaorana. Ataovy ny fankasitrahana an'Andriamanitra. Ataovy tena mipololotra avy ao am-ponao izany. Ataovy tena mipololotra avy ao am-ponao izany. Ataovy fisaorana. Ataovy ny fankasitrahana an'Andriamanitra. Ary ao anatin'ny vavaka irantsika manao dia homano ny fanatim-pisaorana. Zay homena ho an'Andriamanitra androany. Homano izany, homano izany, homano izany. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Misaotra anao sahay Andriamanitra. Misaotra anao ny amin'ity androandroany ity. Misaotra anao sahay ny amin'ity androandroany ity. Ianao no Andriamanitra tolorana fisaorana, fankasitrahana, famehezam-boninahitra. Satria ianao no Andriamanitra metika omena izany. Ary miandry izany efa ty aminay ianao. Miandry an'izany efa ty aminay ianao ry Andriamanitra io. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Misaotra anao Andriamanitra. Misaotra anao ry lay izy atray atraiko mandrakizay mandrakizay. Misaotra anao sahay ry Andriamanitra. Omena voninahitra anio sy ampitso ary mandrakizay mandrakizay ianao. Amen, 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 amen. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Hitondra fanatim-pisaorana ihany koa izahay. Hanatanteraka izany amin'ny fonay manontolo izahay. Koa dia manantena anao Andriamanitra anao zavatra lehibe. Sy makaka amin'izao faraparan'ny taona izao. Amin'izao andro fety izao. Halleluja, halleluja. Tsy izahay vory marobe eto ihany no anehoanao voninahitra ao. Fa hatramin'ireo namanay izay manaraka fitoam-pivavahana any an-tokantrano any. Dia anehoanao samy fahasoavana lehibe izany. Lehibe ianao Andriamanitra. Lehibe ianao Andriamanitra. Lehibe ianao. Lehibe ianao. Lehibe ianao. Lehibe ianao. Lehibe ianao. Toy izany ny vavaka. Sokafo ny vavanao. Avoaiza ao anatin'ny fonao ao. Avoaiza ao anatin'ny fonao ao. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Samy vavaka ihany, samy vavaka ihany, samy vavaka ihany, samy vavaka ihany, samy vavaka ihany. Ataovy amin'ny fonao rehetra, ataovy amin'ny fonao rehetra. Tuizy, tuizy, tuizy ny vavaka tsika tsirairay avy. Tuizy, tuizy, tuizy. Amen. Raha misy asa devoly ianao manelingelanao, roy amin'ny anaran'i Jesosy izany. Teo amin'ny anaran'i Jesosy izany asa devoly manelingelanao izany. Akipimatsika, akipimatsika rehetra. Akipidy mangina teo antsika rehetra. Andriamanitra mamindra fo amin'ny fiangonana ity ianao. Mamindra fo amin'ny rehetra ianao. Noho Jesosy maty teo ambony hazo fijaliana,
hoan'ny mpanota rehetra, nandatsaka ny rano ho famelana ny eloko mpanota rehetra, no Jesosy izay efa maty nalevina ary nitsaka ny tamin'ny maty, nasalatra ny tanaka havanana ao Andriamanitra, ka mifonao anay dia mamindra fo aminay ianao, ka voafafandroany ny elokay rehetra sy ny fahotanay, ary voafafandroany ihany koa ireo zavatra ratsy nety ny fahotana sy ny eloka, ary voasolo fahasoavana be zany koa izay rehetra nanao fisaorana teto dia nandray zany fahasoavana zany, ka dia misaotra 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 Tompo. Ao anatin'izany dia anao iry isika avia ry mino amin'ny fotsika manontolo naorovantsika zany iry zany mety eza ndrainjary iavia ry mino ifarisiupi avia tamin'izay ampasahina no resontsika ho amin'izany tsy manatahorintsika finoana no andehanantsika koa dia rehefa sy malaky a ny bolana hoirintsika ao anatin'izany rehetra izany a dia ny avaniriana no mandroso mialoza ny tompoko. Mbola ny ariana ihany ka ny ariana ihany dia efa afaka mandroso tsika rehetra zany ho anareo vety zany a tonga dia mandroso nareo voariany reto le voariany milata le faharoa eo tonga dia mandroso
de tsy fiena amin'ny lalana iny a tonga dia makasiny avy aty aiza le mpikarakara le fasotiny ny olona sarany tsaofa rifanaiko terao ny anarany izay tsaridritra Zany a, ho an'ny tompo irery any. Dia milohan'ny teny rosontsika amin'ny filazana manaraka, dia ilazana zany a, ianareo ray aman-dreny manan-janaka mianatra sekoly alahady, mba hitondra ny zanakareo androany hariva, fanao famerenana, famerenana ny amin'ny fety ho ataon'zareo, amin'ny krismasy an'zareo, androany hariva, vita fotoam-pivavahana. Ka dia samia manomana zanany ho amin'izany fahasoavana izany. Dia filazana anankiray a melohan'ny tena hoe marana fotoana dia tahaka izao. Samy maka toerana tompoko. Fotoan-dehibe zany a amin'ity faraparana taona ity dia okatsika hiezaka ho iaho amonjy fotoam-pivavahana iny roa. Ndray alahady na ndray krismasy melohana marantsika ny taona fotoam-pivavahana iny roa dia ankoatra ny amin'izao fidirana izao dia amin'ny roa ambin'ny folo ora ny anankiray a ary amin'ny roa ora ny anankiray dia izay mety aminao no andehananao fa satria androany a fotoana spesialy anaovantsika fisaorana dia mbola mitohy fisaorana io mandrapariva ny andro ka raha riva amin'ny roa zany a fotoana manokana ankoatran'izay mpitarika fiderana eto hitarika antsika ho amin'ny fisaorana sy ny fankasitrahana ary ny fiderana tompo dia izy mpanakato anankiray hiaraka amintsika ilazana hoe miavaka mihitsy a ty fisaorana indray mandeha ity miaraka amin'ny rija rakoto isika miteka moa nareo dia hoy iaho hoe hainareo ka zany olo zany hainareo ve e hainareo ve izy zany miaraka amintsika eto a rariva entiko milaza hoe miavaka le fidirana amin'ny roa ambin'ny folo akory le ho an'izay vory fandroany tsy hoe tsisy valeur tsy izay fa tena misy fitahin'andriamanitra amin'io fa ny hoe rariva mba malalaka tsisy toy na firy na firy no mahatonga an'izy hoe rariva amin'ny roa no misy ilay fiarahantsika amin'ny rehetra rakoto izay zany tompoko no filazana ka dia ny voninahitrany ho an'andriamanitra irery ihany zay zany tompoka dia anao fila androso eto patera klodia mbola anao filazana farany zany a ka dia aoka iomana ho amin'izay zany a tsika rehetra tompoko mandroso pastera dia mbola mametra ny arahaba tsika fiangonana